Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo hanombohantsika azy ny any an-dranomasina. Mbola manan-kery hatrany aloha izany ilay filazana mahakasika ny alondrano amin'ny morontsiraka atsimo sy atsinanan'ny Nosy iny. Izany ho an'ny morontsiraka atsimo manokana dia manodidina ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra eo ny haavon'ny onja ary koa ny morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra eo izany ny haavon'ny onja. Ao anatin'izay koa iangaviana ny mpampiasa ranomasina hanaraka ny toromarika omen'ireo manam-pahefana eny ifotony hisorohantsika ny loza ao anatin'izay. Raha ny fisian'izy io aloha izany dia vinavinaina haharitra ka hatrany amin'ny talata maraina any ho any ary araho tsy tapaka araka izany ny vaovao omeny eto amin'ny sampan-draharaha mahakasika ny famantarana ny toetry ny andro izany. Ho an'ny an-tanety kosa indray, raha ny ato anatin'ny 3 andro aloha izany dia saika manamarika ny androntsika, toetr'androntsika ato anatin'izay 3 andro izay ny fisian'ny rindraona ato atsimon'ny Nosy hitantsika eto amin'ny sary izao. Mihamitombo hery kely izy izany Ho an'ny andron'ny rahampitso sy ny andron'ny talata, vokatr'izay dia lefy koa izany ny tsiokana avaratra azy amin'ny ankapobeny, ankoatra ny any amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy azy, izay somary mbola ahitana taratra an'izay tsiokana avaratra azy izay hatrany moa izany, indrindra ny andron'ny maraina moa izany. Ny maripana ihany koa ao anatin'izay dia somary tsy dia misy fiovana firy aloha amin'ny ankapobeny ankoatra ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy izay hisy fiakarana ny maripana na ny maripana ambany izany na ny maripana ambony indrindra. Ny ambiny kosa tsy dia misy fiovana firy ho hitantsika amin'ny antsipiriany eo mahakasika an'izay fa ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary dia Mandrahona mety arahina orana ho an'ny morontsiraky ny faritry ny Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana. Misy ihany koa ny erikerika any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro any izany. Misy ny orana tandrifindrahona vao maraina ho an'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny morontsiraky ny faritry ny Taolagnaro. Torak'izay ihany koa ny tendrony atsimon'i Madagasikara izany mety misy an'izay tandrifindrahona izay ihany koa. Ny ambiny maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny ampitso tolakandro, mitoetra hatrany aloha izany ny orana tandrifindrahona ho an'ny morontsiraky ny Taolagnaro sy ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana. Mandrahona ihany koa ny andro ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy iny izay mety arahina tandrifindrahona hatrany izay ho an'ny morontsiraka. Mandrahona ihany koa ny andro ho an'ny faritry ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Ny ambiny moa Maina ny andro na dia somary hisy ihany ny rahona mitsitokotoko any afovoan-tany. Ny maripana vao vinavina ao amin'izay rahampitso izay ho an'ny afovoan-tany manokana dia 7 degre ny ambany indrindra ary 21 degre kosa ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy kosa indray 27 ka hatramin'ny 28 degre celsius ny maripana ambony indrindra vao vinavina. Ny Any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa indray no misy ny mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 32 degre celsius ao any Maevatanàna sy Majunga ary ny any Analalava any. Ho an'ny andron'ny talata, ny toetr'androntsika aloha izany, ny tapak'andron'ny maraina dia saika mbola misy hatrany hozy ny avaratra azy ao amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy, izany hoe misy hatrany izany ny orana malefaka ho an'ny morontsiraka ny maraina izay mety arahina herika izay ho an'ny faritry ny Alaotra Mangoro any. Ho an'ny tapany atsimo atsinanana kosa indray mitoetra any ny orana tandrifindrahona ho an'ny morontsiraky ny Taolagnaro, torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraky ny Androy ary ny tapany atsimon'ny faritry ny Atsimo Andrefana. Ny ambiny moa izany mandrahona mitsitokotoko ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay dia misy fiakarana kely roa any Analamanga ny maripana ambony indrindra satria dia miakatra hatrany amin'ny 22 degré celsius ho an'ny andron'ny talata fa kosa ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra na Matsiatra Ambony moa zany dia midina hatrany amin'ny 19 degré ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny tapany atsimo andrefana misy fiakarana ihany koa izay maripana ambony indrindra izay mahatratra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra mitoetra hatrany any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy izany. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alarobia dia mitohy hatrany aloha ny rahona izany ho an'ny morontsiraky ny faritra atsinanana izay mahazo an'izay ihany koa ny tapany avaratry ny faritry ny Vatovavy, Fitovinany. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, voakasika ny eo amin'ny faritry ny Anosy sy ny faritra atsimo atsinanana. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny tapany atsimon'ny faritry ny Atsimo Andrefana moa izany ho an'ny afovoan-tany, mandrahona mitsitokotoko ny andro ny tapak'andro hariva. Ny ambiny kosa maina tanteraka. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay dia saika nahitana fiakarana kely avy aloha izany ny maripana ambony indrindra ho saika manerana ny Nosy, voakasika ny amin'ny afovoan-tany, ny ilany atsinanana ary ny any amin'ny tapany atsimo andrefana any. Ny mafana indrindra ao anatin'izay dia any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy hatrany, miakatra hatrany amin'ny 34 degre moa izany ny maripana vao vinavina any Maevatanàna any amin'izay andron'ny alarobia izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.